fiadirana andran mamy sy andran masina herin-doza tandremo lahy fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro atao fitomomana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotraina ary ao ny toromariky ny tompona andraikitra ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera manarany fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandrenesiny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra Rasa mamirisa be ny tana? Zay ity mandohetra? Mana tena fampandrosona nefa tsy marefa naharihary afa. Fa ka miaverina toka fotsiny amin'izao? Zay nareo zaitsy. Raha tianao androso ny tanàna, aloavy ny etranao. Ianareo ny tenako ny ady satria tao fahatsiarovana ny mamy sy ny mangidy nandrehy ny firenena malagasy ity taona 2020 sy 8 izay ankalazana ny fetim-pirenena ity. Anisany soritana manokana fiarahabana manokana ny folo alindahy izay feno 20 taona koa atotika aminareo manokana ny tegnako satria ianareo no tandroka miaro ny vozo, ianareo no miaro ny vahoaka, io zany diarabena manokana ianareo ary mirary koa raha mirary ma iroborobo atrano, mirary koa raha mirary ahefa be eo amin'ny asa izay hiarana ny vahoaka anareo amin'ny fiarovana azy. Angany homandry fahalemany tokoa ity prefektura nosy be ity ary hotahin-janahary anareo amin'ny asa izay atrehinareo. Tokony azo tompoko vavy asaramanitra izao, fotoana hifaliana izao,
Roa taona garakidiny koa mantsy izay tsy manankalaza ny fetim-pirenena isika vokatry ny aretina COVID-19. Sotan'Andriamanitra nefa tsika fa tafahoana eto androany hiara-faly hiaraka amin'ny tafatafa ary indrindraindrindra izao hoe hiaraka andihy. Kanefa fotoana araraotina koa ilazana anafatra farana ny vahoaka amin'izay mety ho lalana tokony hizora ho amin'ny fampandrosoana. Fantatsika fa ny filoham-pirenena ary ny Rina Rajoelina dia tsy mandy andro, tsy mandy alina mikatsaka izay asoany vahoaka Malagasy ary mipaka aty amin'ny tenanay izay isolo tena fanjakana izany asa izany. Noho izany miezaka izahay hanao izay hatsara ny vahoaka, miezaka izahay hanao izay mba hanome izay mampitika afokely izay nomen'Andriamanitra anay mba hitondranay ity nosibe ity amin'izay lalana tsara tokony ho aleha. Kanefa tompo lasy tompoko vava misy afatra ity mitady fahantsoana atsika eto amin'ny prefektura misy be mitaky zavatra zany avy ny vahoaka, mitaky ezaka amintsika tsirairay izany ary zay ny tokony iarahantsika ina, tokony mahatonga antsika amin'iray ina amin'izany fampandrosoana izany. Io zany dia mananatra ny tenanay, manafatra ny tenanay amare aman-dreny ara-panjakana, aoka isika anara-dalàna. Tany demokratiky Madagasikara ary zany demokrasia zany tsy demokrasia ny demokrasia raha tsy misy ny tany tan-dalàna. Io zany entitra ny mpitondra fanjakana fa tsy ekena ny tsy manara-dalàna. Tsika tsirairay malalaka amin'izany maha demokratika ny Madagasikara izany afaka manao politika ny tsirairay, afaka misafidy ny antoko politika izay tiany hidira, fa zay kosa ao anatin'ny fanarahan-dalàna. Tsy ekena ny fametrahana ny fanjakana ao anaty fanjakana. Tany repoblikana ny Madagasikara ary mananjy zany tsika rehetra mampitandrina izay ho an'izay mety mbola ioapehy ao anatiny izany fanaraha tsy fanarahan-dalàna izany, satria lasa môdely ho an'ny taranaka, môdely ratsy ho an'ny taranaka, lasa fianarana ratsy ho an'ny mponina. Noho izany mahatoky ny fahendreny vahoaka nosy be ny tena ary endry ny vahoaka nosy be matoa milamina toy izao nosy be matoa tanteraka mpilaminana ny fankalazana ny fetim-pirenena. Manentana antsika tsirairay avy mahirahina ho amin'ny fampandrosoana marina ary izay no afaka faran'izay tiakoana izay na amintsika, na inona ny hevitra ao, na inona ny tsy fitoviana ara-pôlitika eo aminao, izao ny tambarantsika ny fampandrosoana nosy be ihany. Raha misy izay mety ho fampandrosoana nosy be andao hiaraka rehefa avy eo tonga ny fifidianana samy mandeha amin'izay alehany, fa rehefa fampandrosoana nosy be andao hiaraka ary tsy ekena izay olona misakatsakana izany fampandrosoany nosy be izany. Tompo lasy tompoko avy miraharosoantsika rehetra arengane mba ho tratry ny asaramanitra mitsingeringerina
sy menakavy ary nindrindra masambuena velona ihany koa minosibe ary indrindra mba iroborobo araka izay iritsika ety nosibe ity misaotra tompoko lahy makasitraka tompoko vavy Andranomamy sy andranomasina herin-doza tandremo lay fa tokana ny aina aza miandrika raha ratsy ny andro ataovy tomombana tsara ny fiomanana mitondrasy manaova salotra aina ary ao ny toromariky ny tompona andraikitra ajao ireo fepetra momba ny fitaterana anaty rano ianareo mpanamory lakana sy vedety madinika misy motera manaraha ny fiofanana natokana ho anareo any amin'ny maso ivony APMF akaiky anareo indrindra raha misy ny tampoka na ny loza ampandreneso ny APMF sy ny zandary ary manam-pahefana akaiky anao indrindra Atrasa mangiritra be ny tanàna. Izay ity mandohetra. Mana tena fampandrosoana nefa tsy marefa naharihary aho. Fa kay avery latoka fotsiny amin'izao. Izay nareo sahitsy. Raha tianao androso ny tanàna, aloavy ny etranao. Thank you.